Oui, coucou daholo indray e. Ah, misy zavatra tsy aritrako kely de aleo aloha zaraiko eto indray hoe complexe be hono za, manana complexe, complexé ny fahitana anahy. Ok, azavaiko zany aloha le hoe complexe sy complexé sy ny sisa e. Ny olona complexé a, ohatra hoe raha complexé amin'ny tarehany izy de mampiasa filtre izy rehefa manao vidéo. Za zao tsisy fa de efa io. Raha complexé amin'ity androko ty zahako a, de asiako sanga manakotakona azy. Raha complexé amin'ny trano ipetrahako za a, de mody tranon'olona aingana iniazakazahako. Raha complexé amin'ny fahaizako za a, de diplôme sandoka ny ataoko. Raha complexé amina, azonareo le izy hoe zavatra tsy anananao lazainao fa anananao, na hoe zavatra tsy marina lazainao fa marina, zay ny atao hoe complexé. Hoe zay ny atao hoe manana complexe. De manana complexe amin'inona zany za aloha? Hoe inona le ananako complexe? Hoe raha hifanandrana amin'iny olona iny zahako, lazaiko anareo motivation-ko hifanandrana amin'iny olona iny. Zao izy a, olona hafa indray ny adivany ao, vehivavy. Ary izy a, vehivavy no tena ziriziriny a. De raha te hifanandrana aminazy zahako a, ny tena marina, une bonne fois pour toutes, de tiako adaraboka avy ery amin'ny piédestal ry izy. Une bonne fois pour toutes, tena hoe vitaiko fa tsy vitako zany hoe olona tokana tsy makaiza akory mampihororo ny Malagasy rehetra sy mampihororo tena miseho hoe inona. Non, za tsy matahotra anazy, na tare na bika na fahaizana, samy mahay andafy zay. Izy any amin'ny misy anazy zany, za misy anakahy ty, tsy mifandolololo mihitsiny. Raha tena sa azareo compte fako reo ny alefa. De eto zany no mahagaga anahy amin'ny vehivavy. Tsy hoe gaga moa zany fa mbola confirmé foana e. Vehivavy a no tena betsaka manenjika vehivavy. Averiko tsara. Vehivavy a no tena betsaka manenjika vehivavy mitovy aminy. Inona ny antony? Fialonana. Averiko tsara, fialonana. Atsika vehivavy mifampialona. Atsika vehivavy tsy solidaire. Efa ela zany ny fantako. Tsisy vehivavy nanosika anahy tao Madagasikara. Ny vehivavy rehetra de nandetika anahy. Averinako tsara. Tsy vehivavy, ny vehivavy mba nanosika anahy tao Madagasikara, asoriko tokana de docteur Mireille Rabenoro, paix à son âme, mon encadreur. Coucou Jackie, coucou Fenitra. Vehivavy efa haiko, efa fantako ny fikanareo vehivavy malagasy e. Tsika vehivavy aretina tsy manohana vehivavy. De zao, inona ny ataon'ireto vehivavy vitsivitsy reto? Manohana an'le bandy intelligent ry izy. Satria tsy ny hoe noho ny hoe tiany le bandy a, fa za halany. Asa nazonareo zany le izy. De za tsy manantena nininona. Olona manosika anahy vehivavy américaine, femme américaine derrière moi. Asa na zay zany fa raha vehivavy gasy zany a, aza antenaina. Tsika vehivavy a tsy mbola manana solidarité féminine. Tsy haitsika zany féminisme zany, ambava fotsiny. Ny zavatra tena tsy tsika vehivavy malagasy. Zany voalohany vehivavy nanao an'izao. Et za aussi la dernière. Ny antsika zany zay. Tiatsika fotsiny hoe za première femme nanao ohatran'izao fa tsy manao relève, de efa fantako zany. Marina foana zany any amin'ny toeram-piasana. Ny vehivavy a chef tena manasazy ny vehivavy mpiasany mafimafy kokoa noho ny lehilahy mpiasany. Efa haiko zany, efa fantatro zany. Donc za tsy manantena fanohanana anareo. D'autant plus za eto amin'ny Facebook efa nilazaiko depuis 2006 za miteto. Donc zany haiko mikirakira an'ity, za tsy mila fanampian'iza n'iza. Za mahavita mamaky message nareo tsirairay sy mamaly ny commentaire nareo tsirairay. Za mahavita manao la guerre de communication zany eto. Vitako zany. Satria eo za haiko voafeko aty ny resaka communication, haiko. De za tsy mila solidarité anareo vehivavy. Tsy ilaiko, indrindra reo le tsy tia reo. Tsy manantena za, satria tsisy zany. Zavatra absurde zany. Oui, coucou Ara. Zavatra absurde zany. Tsika vehivavy malagasy, zavatra tokana ny haintsika. Mifampialona, mifandrafy. Mifamosavy, mifamono, mifamotika. Oui, vehivavy nareo rehetrarehetra reo de hoe matahotra fotsiny fa sao de bloqueko. Je m'en fous ho bloqueko nareo ka inona zany le izy hoe de complexe amin'inona? Inona aminareo zany no iriko? Inona aminareo? Vady za manana, zanaka za manana, fahaizana za manana, tare za manana. Inona zany le iriko aminareo? Atidoha za misy, vava za misy. Inona zany? Inona le tena nareo le mitenana hoe complexe amin'inona zany? Efa teneko hoe tiako daholo ny zavatra rehetra momba ny fiainako. Disonandra ny anadandreninao Pascal Randriambelo. Disonandra de mahagaga anakay ianao Pascal Randriambelo a, Pascal Randriambelo, ianao miteny hoe disonandra. De ianao mijery olona disonandra, de ianao zany no tena nandrasona. Ianao tena nandra, inona ny ijerenao? Ah, mialina ny anandrako zany ianao. Ah, ny vadinao sy ny reninao karakaraina. Azonao zany, ataovy ny zanakao zay atafita azy, tsy ampanandra azy. Ary ny fihainonao anaranao mieritreritra anao hoe nandra, de lany fotoana anao mijery olona nandra. Mitadiava olona mahay, tsy nandra ohatranao Pascal Randriambelo. Asany inona loatra zany no fahaizanao ao io? Teneno eo hoe Monsieur Pascal Randriambelo, inona ny fahaizanao? Ianao manao olona nandra io. Inona le tsy aritrao? Ny vadinao sy ny zanakao fa mahay daholy? Oui, mahay daholo ny zanakao sy ny vadinao sy ny havanao rehetra. Inona ny nataonao ianao tsy nandra io? Zao le ny antsika mifamotika io tsy lehilahy, ny lehilahy zany iny efa zay ny ataony. Hitanareo vehivavy tsara? Lehilahy zany efa contre antsika vehivavy. Efa manenjika. Raha tsy olona manenjika, raha tsy olona mitapitapy ve andeha hiteny olona hoe nandra, nefa ny mandany mega, mandany fotoana mijery an'le olona. Lehilahy zany efa reniny efa combat. De vehivavy koa zany tsika manampy trotraka. De za tsy manantena nininona e, raha aminareo, fa zany tsy midika hoe za tsy hanampy ny vehivavy gasy. Asa nazonareo. Zany tsy midika zavatra samy hafa zany. Io baban'ny enfant tsy mamoaka entana. Zavatra samy hafa zany. Za tsy mamaly faty. Za manampy ny vehivavy. Tena hoe miposy. Zay ny valifatiko. Satria za tsisy nanosika. Averiko tsara. Tsisy nanosika vehivavy rehetra contre ana. Zay de efa lazaiko tsy tia satria mialina. De zao fotsiny nataoko any olona. Za olona sarika, za olona tsotra. Raha anao misy problème aminahy, raha anao mihaino anakahy ty misy problème anakahy, fialonana ny anao. Za hoa tsisy zavatra iriko amin'olona na ny ray aza, ary tsisy olona iriko eto ambony tany efa tsy olona anankiray efa nilazaiko iny. Ka raha tsy Obama ny anaranao, de tadidio fa tsy mialina anao za. Iny ihany ny olona tokana ialonako eto ambony tany. Satria maniry mafy ny fahaizany za. Maniry mafy ny fahendrena ananany. Maniry mafy an'ireo zanany tafavoaka. Maniry ny hoe vadiny, jereo ny ankohonany, ny cursusiny. Ka raha vao tsy zay ny anaranao, de tena hoe je m'en fous. De inona zany le complexe amizay zany mbola tiako. Ah, Koto mbola miandry anazy ka miandry anazy am'le débat. Za tsy matahotra ka io mihitsy manko ny avian'le resaka hoe za ho complexe. Tsy complexe fa ny tiako anaovana débat aminazy a, de tiako faranana eto ny fampihorohoroan'ny vehivavy malagasy sy ny malagasy any an-tanindrazana any, satria izy mihevitra hoe inona moa le tena asany, inona le tena fahaizany, fa maninona izy mibiby fampitahorana? Iza izy? Za tsy matahotra anazy. Za tsy matahotra anazy. Ary raha surtout io na fasafasy a, na débat fasafasy na eto, za tsy matahotra anazy. Ho hita eto zay potika. Efa nanapotika olona za teto fa oka hazava. Zay efa teto amin'ny Facebook tamin'ny 2014 io olona io navoakako hatramin'ny impôt tsy voaloa tany France. Nefa miseho mizesta teto amin'ny Facebook. De ananako ny dossier-nao Andriamatoa. De tairo de amin'io fotoana io raha ozy ianao hoe anomanana ny carrière-nao en tant que influenceur anao amin'ny Facebook, alefaso. Tairo. Za tsy matahotra anao na ny kely aza, de anareo manohana anazy io, anareo vehivavy môlamôla aminazy io. Teneno izy, tairo fa za tsy matahotra. Anareo any an-tanindrazana any ange lolololona e. Rija Soa Andriamanana zany tsy matahotra n'iza n'iza. Mazava zay. Inona ny antony tsy atahorako an'iza n'iza? Za manao marina, manao ny mety, manao ny soa ho amin'ny mpiara-belona. Za tsy manambaka ny hafa, za manampy ny hafa. Za vatona sondrotry ny tany, manana adidy amin'ny firenena. Oui, ialao My Sublime Lingerie, ialao rehefa makarary andoha amy tsisy dikany ty madama ty. Esory, foutez le camp, foutez-moi la paix, go fuck yourself. Go fuck yourself. Aza mijery, inona ny rarahiko anao na harary andoha arany anao, lingerie nao amidy. Oh là là, za tsy mavozo anao, lingerie izy anaran'izy teo. Inona zao ny lazainao marary andoha za? Inona ny ijerenao olona marary andoha? Inona ny ijerenao olona marary andoha? Zay natao hoe jalousie. Azonareo mialina de te hiteny pour rien fotsiny. Anga zany za koa tsy manan-karama anareo hoe jereo videoko hein. Azafady, za tsy manan-karama n'iza n'iza. Sitrapo ijerena an'ity. Fa nenareo zany a, rehefa hoe mila, rehefa hoe olona hendry de mila hoe montina. Tsy zany, misy fotoana hitenenana, misy fotoana anginana. Ka ty anankiray aty, adala dadilainao Hugo Durand. Adala de anao koa, anao mihaino olo adala. I amitsika roa adala Hugo Durand. Mahagaga, anao donc lany asa amy place misy anao io any e. Anao mijery, aza mijery videon'olo adala sagnana. Ah, komanina. Komanina anao. Ha, ino tsy alanao eto? Miala. Tanareo, zay. Fa zaho a tsy matahotra. Za tsy mavozo anareo. Za tsy lolololonareo. Intimidation anareo amy Facebook ty. Zay intimidation anareo tsy atahorako na iza nareo na iza. Oka zava zay, za tsy lolololonareo amin'ny hoe ah compte fakonareo alefanareo any. Non, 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 za tsy manan-karama olona. Za manana fotoana za zay araiky 8 heures éterne zéro tazerne. Za rery mamaly an'ireny commentaire tsiraidray reny. Azonareo, eka tsy miasa aloha amindreo za fa ambara satria tsy mazava amin'olona monko le izy raha tsy atoro, raha tsy tenenina en détail. Fa olona zany mieritreritra hoe karama ny anahy amin'ity Facebook ty. Azafady ry havako e. Tsy mikarama za eto de tsy mitambitamby followers. Tsy torana komanina anao Hugo Durand, moramora sao torana dadilainao torana. Dadilainao komanioko anao komanina anao. Zay ny anao. Hitanareo olona tsy hitanareo tonga alaivo sary an-tsaina hoe mihazakazaka le olona andeha amin'olona tsy tiany de mihazakazaka izy de tonga eo varavarany de miteny hoe anao ty olona dala. Zay nge nataonareo io e. Olona fa tsy tianareo mbola henonareo foana. Zay le izy, za tsy lolololona, tsy mety hoa le mangina. Asa na azonareo. Za tsy mety amin'ity ray ty, tsy mety mangina. Zay le défense. Azonareo, le défense zany e, amin'ity zay le tiako atao eto zany a, hoe atao ahoana rehefa ohatra ka tratran'ny intimidation ohatrany ataondry zareo reto anao. De tsisy afa-tsy mamaly. De ty ananatsika, raha vavany ty olona ty, radio tsy mety lany pile, radio mavita mitatatata. Ka raha vava zany a, tena zavatra hafa e, zavatra hafa tenenina. Me za tsy mahavita manao marathon ohatra. Azonareo, za tsy mahavita manao marathon fa ty vava ty ndraika de tena ananako. Ka na iza zany tsy raharako zay zavatra ataonareo de za mamaly satria tiako zany mijery de tsy maintsy zay zany le mécanisme voalohany zany a, ny zavatra atao voalohany a rehefa misy olona miseho mandolololo anao groupe reo. Azonareo groupe be de be zany satria tena tiandreo io za hiala eto amin'ny Facebook. Jamais, jamais, never. Oui, Jored tena tsy normal ianao madama. Jored ozy izy tena tsy normal ianao madama fa mila manantona psy, tena marina zany. Sady ohatran'ny volomborona ianao, tsofina kely de mivoana. Kadena le niteny an'iny zany Jored nefa mijery anahy eto foana, olona tsy normal hitadiavana psy nefa ijerenao. Wow, oh là là, go fuck yourself, komanina komanioko koa anao. Eh, de azonareo, anao zany tsy mila lolololona, mamaly ianao. Azonareo zany mamaly satria inona ny antony? Inona ny antony amaliana ozinareo? Ny antony amaliana zany a, ty tsy fahanginana ty zany, tsy mila fahendrena amin'ny eto ty e. Azonareo, tsy mila satria tena tiandreo io. Matahotra monko le adversaire, matahotra nefa mangarona biby andavaka zany. Efa napirina an'iny e, za efa nanao, efa vita iny, fa zao ndray mbola zestiavany hoe alefaso fa za tsy matahotra débat aminazy. Za koa tsy matahotra anao, de ho hitantsika eto anao fa hoe iza ny tena potika, satria olona rehetrarehetra lolololonao, za tsy lolololon'iza za tsy lolololon'iza. Veriko tsara ndre mandeha, za tsy lololo indrindrindrindra eto amin'ny réseaux sociaux. Azafady e, azafady zalahy e, za tsy mavozo, za tsy mavozo ty raha vava anao, tsy resinareo zany ty, tsy resinareo eny. Mitovy amy raha vox iza moa anao iny fa nalako e. Jored manino? Ah, anao zalahy marary loha e, misotroa sida Jored e, misotroa sida. Mitovy mijery amy tatandraza sy nali ha, de inona ny ijere tenanay eto e? Ko manina anao, ko manioko, go fuck yourself, Jored. De ah, tsy mety le mangina eto koa. Efa teneniko anareo hoe raha anareo zany mangina amin'ny eto amin'ny réseau social de tsy mety, tsy mangina le izy, satria amono ny pagenao sy amono anao ngeny ataondreo e, de anao mbola mangina foana. Non, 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 tsy mangina zay zany aloha voalohany. Faharoa, nao zany tsy maintsy miteny, tsy maintsy mamaly. Faharoa, tsy maintsy miomana anao, mi-se documenter am'le zavatra rehetra. De efa nananako daholo ny document ny olona io, apelatanako aty ny dossier-ny. Samy andafy atsika ramose, satria namanao monko ireo alefanao reo, tsy olona momba anao. Gaigy afaka dadilainao Jean MCH, gaigy afaka dadilainao, de anao mijery gaigy afaka, donc anao koa gaigy afaka. Ko manina anao, ko manioko, tsy haiko hoe inona andaninao crédit zany ny atsika Malagasy andanina crédit, andanina fotoana le olona amin'io tsy miasa saina aminao, de nefa ny tianao. Bon, averiko tsara ndre mandeha, rehefa tratra ny ataka ohatran'izao zany ianao, Ohatrany hoe io zany, ohatrany hoe olona manafika anao ao an-trano, de angina ve ianao? Oui, Hugo Durand, tianao le page, tianao le page e, tianao. Hitanao Hugo Durand, ohatra le sarano vehivavy reny ianao io, de mody sary mandalondalo eo amin'ny trano misy anazy, de io ange vehivavy tsy manjary, nefa ny anao ngoma, de tianao le page. Azonao, mbola endry raha vox. Tsy rarako nataona, anao mihaino olona adala zany. Azala, za tsy mavozo. Za tsy mavozo. Za tsy miresaka aminao Jored. Za tsy miresaka aminao. Ialao pageko. Ialao pageko. Matoa anao mbola mijery, mody tsy tia nefa manara-maso. Tsy manakambo, tsy haiko na lehilahy ianao na ino, fa manao jupe anao raha lehilahy. Raha manainga anao de tsy salama. Zay. De zay zany le mécanisme amin'izy. Anao zany tena hoe tsy maintsy, satria zany ny ataon'olona. Raha tafian'olona ao an-trano anao, de izy anao hoe aloha hipitsa. Eka, finiavana ny ilo ilo mitovy amin'ny Ravox sy Bianca. Eka, lianady antitra nefa anao tsy raharako e. Ianao inona ianao zao frustration ianao io. Za ty Amerika. Inona ny anao? Ny zanako mianatra. Inona zanako ty? Hein? Anao io zao mbola sahirana, misy problème anao. Za milamina tsara ty, olona hafa enjehana. Tanao zany, io fa mamaky le Jored. Avy manompa anao sy miteny anao, de milaza hoe tiako ane le page. Marary saina. Shh. Oui, mpiasan'ny koto mihitsy io. Hein, de mitovy fitiavana nilonilo. Mahamenatra be le anaranao, le finiavana. Ny anaranao mba misy zavatra positif, nefa ny zavatra ataonao tsisy. Ye vehivavy. De zay zany a, zay zany le izy a, hoe anao zany raha misy mpangalatra ao an-tranonao, raha misy tondra hanina anao, de anao tsy hoe hipetraka fotsiny hivoaka anao hoe ty za, fa tsy maintsy miaro tena anao. De ny fiarovanao tena voalohany zany a, de zay ataoko zay hoe tsy maintsy tsy avelanao animbazimbanao zany ny olona, tsy avelanao anao an'izany, satria hitanareo mampalahelo zany a, reny olona manao commentaire reny a, misy problème izy reny. Azonareo, ny olona zany a misy problème raha satria miady aminao tsy amy tsisy dikany. Io zao olona tsy fantatra akory, le Hugo Durand sy le Jored sy ny sisa reo zany zao mety hoe. Ampijaliany vadiny, mety hoe tsy mahalofa trano, mety hoe misy olana any amin'ny toeram-piasany, mety hoe sahirana ara-pivelomana, mety hoe zanaka andreo maditra, mety hoe tsy afa-po amin'ny fiainany zany, de zao sisa ny ataony. Hein, Joe Red sy Hugo Durand zany io, de tena misy olana izy ireo. Zay namandreo nareo a, de fantaro, jereo fa misy problème be vata reo olona reo, misy olana zareo reo, de mamoaka frustration eto zareo reo. Oui, coucou Felana, mamoaka frustration eto zany reo hoe za tsy miantso andreo, za mitatatata zany, de makarary andreo. Hitanareo le izy, ny olona zany rehefa misy olana, na lakolosy maneno ara de efa manahirana anazy, na akoho kely arany mandalo amin'ny sofina de efa mampanahirana anazy. De bon, zay zany le tiako tenenina hoe tsy mahazo mangina, mila mampiseho zany ianao. Maninona moa mila mampiseho zany ianao hoe haiko fa za io atakenareo, fa za manana mécanisme de défense-ko, de ny vava miasa am'izany indrindraindrindra, de anao tsy maintsy mamaly, fa ny condition fotsiny a, atao mety le atao zany hoe manao ny marina, manao ny tsara, manao ny mahasoa ny mpiara-belona, fa tsy hoe manao focus à gauche à droite ery ianao. Non, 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 non. Bonsoir Doraso Mampamonjy. Oui, problème de frustration io. Oui, frustré zany zareo a am'le izy, de zay io mamerimerina le commentaire. Ah, eo anareo, alefaso foana, alefaso foana, tsy mampanina fa mamelona amy page anareo. De reo zany ohatran'ny Joe Red ao kely akia, misy assistante eo tonga de bloqué eo. Joe Red a, Go le B a, de Red, de le Durand io tonga de bloqué eo any reo, fa mahasosotra, de amizay tsy mahita tsony. Ok, de ze namany de teneno e, za efa nanao hira nge, efa nanaovako hira iny débat iny e. Za hoa tsy matahotra, za tsy mitsoka, tsisy mbola tsy teraka le olona atahorako. Oka zava tsara zay, mbola tsy teraka. Tsy ze olona ohatran'iny hoe miasa anao na ninona nina, tsisy terme teneno aminazy e, tsisy problème zany. De efa ka olona dala zany, olona dala inona anaovanay olona dala? Ah. Eka, fa mibloqueko reo, fa rehefa avy eo indray reo jereko amin'ny zaka, fa nasoriko reo fa tsy mijery, de fa raha fa bon, de zay zany le izy. Mila ny anay zany a, za tsy miteny hoe olo jiaby a Majunga, fa ny anay, ny anakahy zany, Zay be vava, za tena be vava, fa zany tsy midika hoe be vava de ratsy za. Non, tsisy ifandraisany, fa za tsy lembilembenareo, za tsy intimidenareo eto zany, za tsy intimidenareo na virtuel na en personne, za tsy manaiky an'izany, za tsy manaiky an'izany. Ka ny amaranako anazy de le hoe complexé, ny olona complexé misy zavatra tsy ananany, misy zavatra tiany ho azo irina mafy de tsy azony, de ohatran'ny hoe zany mila sotasota amin'olona izy. Za tsy zavatra iriko, zavatra ny anakahy, ny opportunité manatona anakahy, asanareo, asanazonareo, j'attire les opportunités tonga aminakahy amin'ny fotoana zay mahamety azy. De donc tsy hitako hoe complexé amin'inona za, fa za tsy amerdenareo kosa, za tsy vingavingaina azafady, tsy hoe zay tianareo atao eto amin'ny page-ko eto de atao. Non, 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 satria za tsy mitady vola. Ka ny hafatra tiako tenenina zany a, ho antsika vehivavy, mila ezaka be tsika amin'ity resaka solidarité ty. Za zany aloha fa malala, za tsy manantena mihitsy hoe ny vehivavy samy vehivavy mifampitsinjo any Madagasikara. Efa haiko hoe tsisy vehivavy nanosika anao tany. Averiko fa vehivavy de tena ohatran'ny hoe misy problème zany. Ay moa azo atao ny mibloquer anazy eto. Ndraso ijereko hoe inona le izy, aiza daholo reny olona manao anina reny avy eo. Ok, de ay, compte fake io Jored io. Ay, ok. De ny tena tiako tenenina zany, hafatra ho antsika vehivavy hoe mbola tsy tara rehefa ampianaro ny zanakao vavy ho solidaire, ho solidaire. Maninona tsy hitako mihitsy izay mampiakatra be an'ireo eo, fa rehefa tsy voatonona anarany dia mba mangina, dia mihaino izay lazainy tsy. Ah, ok, de zay zany le tiako hafatrako amaranako anazy zany am'le complexe sy ny sisa ny ao amin'ny page a. Raha jerenareo dia vehivavy ny tena betsaka mpanaratsy. Za tsy miteny hoe ny mpanaraka amin'ny page tsy vehivavy, vehivavy ny betsaka fa ny mpanaratsy dia vehivavy koa. Dia tsy mitondra antsika makaiza mihitsy, mbola ho ela zany tsika e. Raha hoe miady ny zon'ny vehivavy sy ny sisa zany any Madagasikara, tena mbola ho elaela satria ny vehivavy mifaninana, mifanenjika. Dia nefa za tsy manenjika n'iza n'iza. Jereo zao ny voloko mikorotana. Tsy asiako problème mihitsiny. Jereo ny paoziko, ny akanjo mifangaro, tsy fantako hoe inona ato. Za tsy manana olana amin'izany. Fa hitako amin'ny vehivavy zany an, tena hoe mifanenjika loatra e, mifaninana loatra e. Tena hitako zany. Hitako amin'ny nenakahy zany zany hoe reto ankizy vavy tokony ampiako, tokony mba horesahana zany, tokony hoe mba hoe anina fialonana indray ny ndry zareo. Ianao complexé, complexé amin'inona? Za efa teneniko hoe za tsy maniry n'inon'inona ho avy amin'iza, qui que ce soit. Tsisy iriko, tsisy. Za zavatra iriko, fifaliana. Zavatra iriko, fiadanam-po. Zavatra iriko, fiarahako amin'ny fianakaviako sy ny namako. Fifaliana zany an, zavatra sentir, zavatra tsy matériel zany. Zay ny zavatra iriko. De mino an'izany ianareo tsara, tsy mino, eny e, za moa zany fa tsy ninoana fa efa ela be za efa niteny hoe safidy le mody any Madagasikara nenah mampianatra. Safidy ny hanompoako ny fireneko, mbola hoe ah voaroaka tany e, voaroaka tany e, ohatr'izao e, ah! Tena hitanao zany le frustration tena it's real, tena hoe marina le izy, ary amintsika vehivavy zany izy io, de azoko koa aloha zany aloha fa le antsika vehivavy koa zany an, ny fitiavana ny antsika efa misy problème. Hitako amin'le vehivavy, za membre ny groupe anakiray zay a, de problème mpitiavana daholo zany a, ny hitako hoe tena mahazo amintsika vehivavy amizao, de asa na le frustré amin'izay le problème mpitiavana zay ve zany tsika, de ohatrany hoe ze hitantsika de ohatrany halantsika daholo. Sa hoe inona? Za mba te halala an'le le izy hoe maninona tsika vehivavy no masiaka amin'ny vehivavy namantsika? Maninona tsika vehivavy mialona am'le namantsika vehivavy mitovy amintsika? Kanefa ange samy manana ny anjarany io e! Samy manana, chance-ko tsy chance-nao, chance-nao tsy chance-ko, za tsy mitomany, samy omena tsika eto ambonin'ny tany, ny sasany mahazo vary, ny sasany mahazo mofo, ny sasany mahazo katsaka, rehefa mahazo nenao anao, de za rehefa mahazo nenakah katsaka za fa tsy mitomany vary, za fa tsy mitomany mofo, fa iny anjarako iny zany ifaliako, fa tsika vehivavy te ho azontsika daholo ny zao rehetra rehetra zao, te ho azontsika daholo, de tena gaga za hoe fa maninona ara zany hoe ratsiana, zay moa no ataoko tam'le olona teo hoe ratsiana kosa hoa zay efa tsy manam-bola, efa tsy manana trano, tsy manana tomobile, mbola tsy hanana atidoha sy diplôme koa, tsy fatiantoka lehibe zany, mba misy zavatra mba anananay kosa e, hein, tsy voatery matériel, matériel aloha de mifona, zay tena mahantra, zay tsisy na ny vola, na vola zany na harena na inona, zay tsy manana an'izany, ny anay zany a miankina vivre le jour au jour zay amin'ny fiainanay, ka tsy anareo rery no mafy, nen'olona jiaby io mafy fa nenay ankafizinay, zay mijery an'le izy positif, zay tsisy mijery an'le zavatra négatif mihitsy zay mitranga aminay. Hoe zao zany zao hoe anareo manina moa misy manaratsy eo, misy manompa, de hoe négatif. Ah, tsy négatif zany, ataonay positif foana le izy ary valinay de asorinay zay manadalanay rehetra, fa manjary mody manao tsy tia nefa manara-maso ny page-nay eto. Bon, ok ary zay indray aloha, fa andeha hiasa zay sy baban'ny enfant io, andeha hahandro sakafo zay, kabaka ataonay maray, akoho amy voanio hohanina amy vary amy voanio, de asiana legioma kelikely izy, anao lasary karaoty zay, anao fruit tapatapahana zay, salade de fruit zany andesinay am-piangonana. Olona eo amy 60 personnes eo fahananay, de ho karakarainay ato zany. Io zany le asa de bénévolat ataonay amin'ny fiangonana misy anay aty amaray, satria misy fivoriana, de zay le izy, be asa zay, fa mila misy teneniko any fotsiny le zavatra tsy aritrako teo hoe za tsy complexé amin'iza n'iza. J'aime bien ce que je suis, j'aime bien ce que j'ai, ankafiziko fiainako, tsy mitomany an'iza n'iza, tsy mialina an'iza n'iza, tsy malahelo an'iza n'iza, tsy complexé amin'inona inona. Le zavatra mampacomplexé anakahy le hoe za tsy mety ahitsy ve? Ah, ahitsio zanakanao, ahitsio dadinao, ahitsio dadilainao, ahitsio amboanareo sy fandrokanareo any, ahitsio. Nefa tsy mahita ahitsiana olombelona intsony ianareo, fa zaho kaza hitsihitsinareo amy zaka tsisy dikany amy resaka cadenas. Za tsy ary nampiasa teny cadenas zany tandafy taty na ta indraiky, eh? De za forcenareo anaiky an'izany satria hoe nareo maro an'isa. Ay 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 ay, tsy ampafiry no ah, mbola apodiko, tsy ampafiry nanaovan'olo anakahy tamy 2020 anaovanareo anakahy zao ty tsy vaky atrekinareo zany e, amboary sandra jery ty tsy lavonareo zany. Ambony zanaharinay, ambony ao anabo ao. Babako sy mamako koa tsy hijery anakahy fotsiny, babako sy mamako an-danitra any reo, tsy anaiky anakahy ho potehanareo comme ça zany satria hoe halanareo. Za moa nanao ratsy anareo? Za koa tsy nanao ratsy anareo, za tsy manao ratsy an'olo zany, tsy manao ratsy aniza aniza olo ty. Zay mampatonga taranaka anay manjary, zay mampatonga fianakaviananay tsara tahian-dragnahary, satria zahay tsy manao ratsy, zahay maniry ny tsara ho an'olo foana, fa zay tsy manao ratsy. Donc olo ohatran'izany andeha ho potehanao empaka anao. Ok, zay no izy ry havako aby ein. Merci aminareo manaraka amin'ny page, merci aminareo zay tia, merci aminareo zay tsy tia koa, De mba mirary anareo tsy tia reo, amboarimboary le fiainana, mianara, amboary jery, Amboary aty amin'ny saina hoe ohatrany ahoana amizay zany fisainan'olona 2025 zany, ohatrany ahoana zany, inona no takina am'izao taona 2025 zao amin'ny olombelona. Ianaro zay, ianaro zay, fa raha mbola malahelo anakahy nareo, mbola mialina anakahy eto, mbola marary fo satria hoe za be vava, mbola tsy tia, de quelque chose ne va pas, tsy mety, tsy mety, fa tsy manova nininona zany. Maharary anao zany, maharary anao zany, mamotika anao zany. De nenakahy fa izy io aboakako eto, nenakahy le vava aloha de tena ananana, tsy mampitrosa ary afaka mampianatra be vava koa. Zay te hianatra be vava midira MP. Ok, bye bye nareo.